Ihosy, anjaranao indray izao. Croisade, Jesosy manasitrana, iarahana amin'ny Bishop Dag Heward Mills. Manomboka ny faharoapolo, faha-21 ary ny faharoa-amby-roapolo ny volana novambra, ao amin'ny Kianja Manarapenitra, manomboka amin'ny telo ora tolakandro. And he walked. Mandehana hoe ianao jerena. Jesosy. Rehefa mivavaka amin'ny foko aho tena nanasitrana Jesosy. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Dia farany niteny pasitera hoe ataovy ambony koa ny tanana dia ataovy amin'ny kibo dia efa tsy marary koa. Ty olona ity zany an tsy mahita dia tampoka teo an tonga dia nahiratra ny masony. Mampiasa. Efa maro ny sitrana, tsy tambo isaina ny isan'ireo voavonjy. Taona indray fahagagana. Ianao koa, tongava handray ny anjaranao.